Na dia efa fiara azo ambara tranainy aza ny fiara Peugeot 404, mbola maro ny mankafy sy ny mikojakoja ireny fiara ireny. Misy rahateo ny fikambanana ivondronan'ny mpankafy ity fiara ity izay karakara hetsika ato ato. Ny tenako izay tonga eto moa dia mpikambana ao amin'ny Club 404 Mada. Ny niforonan'ny Club 404 Mada dia tamin'ny taona 2005 fa tamin'ny taona 2006 izy no niforona ara-panjakana, izany hoe 11 taona izany izao ny Club 404 Mada. Eo amin'ny 50 eo izao izay ny isan'ny mpikambana ao anatin'izany Club 404 Mada. Ny fepetra izany tsy dia misy loatra fa rehefa manana 404 ianao a, na tsy manana 404 ary fa rehefa tia sy mpankafy ny 404 dia afaka miditra ho mpikambana ao anatin'ny club 404. Amin'ny alahady faharoan'ny volana oktobra izao izany izahay dia hanomana rencontre eo amin'ny Air Mad Analakely amin'ny roa ora sasany Koa manasa sy miantso ireo manana 404 rehetra sy ireo mpitia sy mpankafy ny 404 mba ho tonga hanotrona ny Club 404 Mada eo Analakely eo amin'ny devant ny Air Mad amin'ny roa ora sasany amin'ny alahady roa oktobra izao. Ny tanjona eo anatin'ny Club 404 aloha izany voalohany indrindra dia ny hampivondronana ireo manana 404 rehetra ary koa ireo olona tia 404 rehetra. Ny tanjona faharoa koa dia ao anatin'ny Club 404 misy ny firaisankinan'ny atao hoe mpikambana, raha misy manana ohatra izao hoe pièce, ohatra hoe misy simba ny fiarany dia ao anaty Club 404 ihany dia efa voavaha ny olana, be dia be ny manana pièce détachée izany ao anatin'ny club dia ao ihany dia efa samy mifamonjivonjy eo izay mpikambana dia efa voavaha koa ny olana, eo koa ny torohevitra ara-teknika rehetra satria efa be dia be izany ny manana traikefa momba ny 404 ao anatin'izany club izany dia afaka maka torohevitra ao ianao, afaka mifanampy amin'ny fanamboarana rehetra rehetra. Manasa antsika rehetra manana 404 izany aho, indrindra ny andriambavilanitra izay mitondra 404 satria mahita ihany aho eny ho eny vehivavy mitondra 404 berline, manasa anareo manokana mba ho tonga natevin-daharana ny andriambavilanitra ao anatin'izany club izany, dia manasa anareo koa izay manana 404 na cabriolet io na familial na berline na baché ho tonga hanatevin-daharana ao dia manasa ny mpankafy sy ny mpitia 404 rehetra mba ho tonga amin'ny alahady izao amin'ny roa ora sy sasany eo anoloan'ny Air Mad Analakely.